Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata 30 septambra 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 1 oktobra 2025 amin'ny 6 ora maraina. Ho mafy fitsokan'ny rivotra any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana sy atsimon'ny Nosy ka tombanana hatratra 55 kilometatra isan'ora izany manomboka ny alarobia voalohan'ny volana oktobra. Araka izany dia mahazo ny fampitandremana miloko maitso amin'ny hamafin'ny rivotra manomboka eo Toliara hatrany Taolagnaro. Etsy andanin'izay dia hahery ihany koa ny ranomasina any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana sy atsimon'ny Nosy noho ny alon-drano antonony na vaventy avy atsimo. Tombanana hatratra 3 hatramin'ny 4 metatra ny haavon'ny onja manomboka ny alarobia voalohan'ny volana oktobra ihany koa izany. Mahazo ny fampitandremana miloko maitso amin'ny haavon'ny alon-drano manomboka eo Morombe hatrany Taolagnaro. Entanina ny rehetra hanaraka tsy tapaka ny toromarika omen'ny manam-pahefana eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobomba hatrany amin'ny tanjona Angotsy sy Andrahona Mahalana. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora ny any avaratr'i Vohemar, an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, anorana malefaka ny any atsimon'i Manakara, Andrahona mitsitokotoko ny any an-kafa. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe na Air ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 hatramin'ny 3 metatra ny any amin'ny tapany atsimo. Isan'ny rano avy atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, anorana tandrifindrahona vitsy, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Air ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 3 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Gabo, andrahona mahalana mety harahin'orana tandrifindrahona amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Air ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 3 metatra, isan'ny rano avy atsimo. Tanjona Gabo hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona vitsy. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora amin'ny faran'ny fe-potoana. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 4,8 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, Andrahona Mahalana, hiovaova ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 4,8 metatra.